Salama tompoko. Nzaka adala. Le tratra nitondra filesy tamin'ny grevy. 2 minitra ihany tsy hikabary fa miangavy anareo zako aleo za mba hiresaka. De miangavy mba hiresaka mahitsy be. Le fanarenana an'ity fireneny ity zany miady daholo zay ary intelligent be daholo le zavatra nitantarainy teo. Fa ho anareo ray aman-dreny mpitondra fanjakana mifona amin'ity resaka mahitsy ho teneniko ity fa miangany amin'ny fotony ity zavatra ity. Miangany amin'ny hoe rehefa mamonjy fivoriana dia tsy tokony maimboelika. Fa tena mifona mety ho tezitra amiko le rony androany. Fa président ana association eny amin'ny université le niakatra dia mandalo hoe lahy dia maimboelika. Mifona tompoko. Fa manomboka ato le izy. Mety afaka menemenitsika hoe tapaka anjiro tamin'ny alina. Dia izay te hangataka. Asio hafatra miresaka momba ny civisme sy ny citoyenneté. Ianareo efatra mirahalahy izay miara mitondra ny firenena, misy mbola tsy fantatra hoe inona ny tena ataonareo. Mety manao nareo mety manao be da be nareo fa zay tsy mahafantatra. Fa miangavy zay sao dia hoe mba naray aminareo tokony responsable amin'ny civisme sy ny citoyenneté eto Madagasikara. Tsy fantatra. Mangataka koa izay any amin'ny ministère rehetrarehetra any asio vondron'olona na tsy fantatro izay mety hiantsona anazy hiresaka civisme izay fampandraisana anjara ny olom-pirenena indrindrindrindra fa ny tanora. Miangavy zay ho amin'ny kolotsaina ny ministère-ny kolotsaina sy ny communication misaotra ny Andriamatogasikara aloha le tamin'ile niteny hoe voainjaka adala tery amin'ny 13 mai misaotra fa miangavy zay ho asio fandaharana be da be momba ny civisme fanabeazana manomboka any amin'ny bitika indrindra le zavatra ilaina eto Madagasikara. Ary io isika rehetrarehetra tonga eto ireo izay maheno rehetrarehetra any an-trano mety tezonareo rehefa mety menimeninareo rehefa misy miteny hoe manomboka amina rafitsaina sy fitondratena le izy, tena zany le izy, miankina amin'izany le izy. Be da be no menimenina teo hoe tsy mahazo asa ny tanora. Fa be da be koa ny asa, le tanora mihitsy no tsy sahaza an'le asa. Dia andao tsika mba miakatra kely amina hauteur ambonimbony kokoa. Misaotra tompoko, raso indrindra.